Tsy takona fenina intsony fa dia misy koa ny kere. Na ho avadibadikitsika fa ahoana ny fitenenana an'izay kere izay dia amin'ny ankapobeny izay tsy fahampian-tsakafo ny dikany amin'iny faritra atsimo iny, tsy fahampian'ny rano sy ny sisa sy ny sisa. Inona moa no voatery hanamarihantsika an'izay vaovao izay? Ny hanamarihantsika an'izay vaovao izay dia faran'izay tsotra ary tena tsotra mihitsy raha nihazo an'iny faritra atsimon'ny Nosy iny Andriamatoa Andry Rajoelina nitondra izay amin'ny fomba fiteny malagasy hoe izay tsirambin'ny tanana, voatsirambin'ny tanana dia saika niteniteny foana mihitsy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary tsy hoe saika moa izany fa niteniteny foana mihitsy hoe tsy misy an'izany kere izany, tsy ilaina ny fanampiana tsotsotra hoentina izany, resaka politika izany, tsisy iniana nataonao tamin'ny fotoan'andro. Tena ridicule hoy ny teny frantsay ary niteraka adihevitra teto Madagasikara hoe fa inona ity manjo an'ity filohan'ny Repoblika ity ary dia nilaza mihitsy izy tamin'izay hoe sary namboamboarina ny sary naseho, nampitomboina sy ny sisa sy ny sisa dia Amin'ny ankapobeny moa, satria ady hevitra politika ilay izy dia misy ny mety ho nino azy, mety ho vitsy, fa zao fotsiny nisy ny ady hevitra, ary amin'ny ady hevitra politika rehefa olona roa no miteny dia matetika miandry izay tsarain'ny tantara ny rehetra hoe iza no nanana ny marina, iza no sincère ary iza no miteniteny foana, iza no fangolika. Ity filankevitry ny governemanta omaly ity dia nanambara mazava izany fa misy ny kere ary dia nangataka fanampiana. Hay izany ilaina ihany le nentin'Andriamatoa Andry Rajoelina. Hay izany tena nilain'ny vahoaka fa niteniteny foana ny filohan'ny Repoblika. Ity ho'a gazetin'Andriamatoa Andry Raobelina ity vakiana amintsika ity ary izy no namoaka an'izany à la une. Izy izany no nanaporofo fa tena niteniteny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, izy no nanaporofo fa marina ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Fa izao. Misy hata-bola mahatratra 70 millions de dollars. 70 millions de dollars zany. Le zavatra nentin'Andriamatoa Andry Rajoelina nahilikilika hoe tsy ilaina, hoe resaka politika, hoe sarisary amboarina. Fa ankehitriny ny governemanta mihitsy no manao fangataham-bola 70 millions. Aiza zany ilay président ny repoblika miteniteny foana? Aiza ilay président ny repoblika tsy mahafantatra akory ny zava-misy eo amin'ny firenena misy azy? Fa raha ohatra zany ka tsy nandeha tany Andriamatoa Andry Rajoelina nitsidika an'iny faritra iny nitondra an'izay fanampiana izay dia tsy mbola tonga tany Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary tsy nisy ny kere. Satria variana amin'ny bizim-pianakaviana, variana amin'ny ady seza, variana amin'ny zavatra hafa dia tsy fantatrao akory ny zava-miseho eo amin'ny faritra izay tokony ianao no miadidy azy. Izay zavatra izay no tsetratsetra tsy aritra tsara ihany ny hampatsiahivantsika azy satria notsarain'ny tantara Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary ny gazety ho'a ny gazetin'Andriamatoa Andry Raobelina izay mpanolotsaina manokany no manazava an'ity vaovao ity, namoaka an'ity vaovao ity izay nentina tamintsika tamin'ity androany ity.